Sarotro ny hanan'elatra. Sarotro ny hanan'elatra hanodinako eny ambony dia hahita ny tontolony voarin'Andriamanitra, ka ny foko ny tokiky noho ny ratra lonilony dia mitsiky velombolo miramirana finaritra. Sarotro mitsopakelatra afapatotra sy gadra ho afaka miriary manafatsava ny habakabaka, tsy ho atohitry ny tselatra na ny varatra sy havandra, fisonenika ery velokira tena miavaka. Satroka aza ny hiriotra sy ny handeha miriorio eny antsefatsefa-drahona tsisy tahotra aiahy, koa raha avy ny tafiotra kotrokorana tadio dia tsy hisy ny handrahona fa Andriamanitra miahy. Sarotro eny tiako loatra ny goka fiadanana, tafatoetra toy ny vato izay tsy laitra ny teboteby, na ho ety na ho any ankoatra dia hita fitsaharana, ka hiroso tsy miato, tsy mandeha mihebiheby, dia hiakatra ho ankany amin'ny fitoeranavo sanatria mihitsoro fa ho tena tapa-kevitra, ka hizotra hatrany hatrany feno toky ravoravo velona sy mahajovo, tsy mirona na mihemotra. Sarotro ary tsy afoko ny mitoetra tsy mifindra ao an-trano paradisa izay voahomanatr'izay, dia ao no hikaloko hirakanto sy mirindra lavitra ny disadisa, tabataba antso-jay. Zay no masaka tompoko aminao tiako zaraina, hampangina ny toloko nampiravoravo tanana, fa ny fanjakan'ny lanitra antoka mamelonaina, dia ny lapan'Andriamanitra voavoatra hiadanana.